zao kosa indray sika dia hiaraka amin'ny filasora vilson ao anatin'ireo trangam-piarahamonina maromaro ao anatin'ny vaovao tapatapany. Isy ny fatapahan-dalana eny amin'ny baipasy alasora noho ny fanamboaran-dalana ataon'ny ministeran'ny asa vaventy eny an-toerana. Isy ny fivilin-dalana ataon'ny ministera mandritry ny fatapahan-dalana. Toy izao kosa ny ora azo ifamezivezen'ny mpampiasan'ny lalana amin'ny enin'ora maraina ka hatramin'ny folo ora maraina misokatra ny lalana. Amin'ny folo ora maraina ka hatramin'ny enin'ora hariva kosa no tapaka ny lalana. Pamily sy resevera na taxi BE no voasazan'ny komina Ambohimangakely tao aorian'ny fitarainan'ireo mpandeha. Araka fampitam-baovao dia nampidinin'izy ireo teo amin'ny Botovoara avokoa ireo mpandeha fa tsy tody tany amin'ny toerana nialana akory. Tovolahy iray no maty voafira famaky, iray hafa naratra tao Soanierana Ambositra faharoa ny aly ny Valomarsa teo. Araka fantatra dia nanaradia sy tsy nanaiky mora ny fokon'olona namerenana ireo omby sivy lasa nidahalo loondrongobasy ka izay no natonga izy eo fahalavoana tovolahy izao. Azo daholo kosa ireo omby. Lehilahy iray izay voampangahonan'olana vehivavy tsy salamasaina tao Amparatsira Kandilamena no voasambotra ny mpitandro filaminana. Voalaza fa efa mpamerikeloka izy satria ny taona 5/18 dia nanolana zazavavy kely 20 taona, ny taona 20/18 indray dia nanolana vehivavy bevoka ary novonoina ity farany rehefa vita ny filandratsiny. Tsy mety levy ny Freddy tafitra tanety ny lahateo tao Mozambika indray ity andro ratsy ity izay fanandrafa tany toerana. Izy no rivodoza naharitra no sady nahery indrindra mahery ny arivo sy fito alina sy iray hetsy ireo olona traboina tao Mozambika tamin'ny fandalovany ny voalohany volana Marsa lasa teo ary dia izao niverena ny fandroa izao indray ity firenena ity. Nazo medaly volafotsy Itoky sy Valencia izay solotenan'i Madagasikara tamin'ny challenge multidance 2023 taranja di ara-panatanjahantena latine couple izay natao tatsy la réunion avy amin'ny club 67 group antsirabe ireto mpandihy ireto.